Miarabantsika menakaky amin'izao torakandro ny alakamisy faharoa ny volana aogositra izao. Nandray fitenenana ny tenako za no mianarako hoe Rasolonjatovo. Nandray fitenenana ny tenako satria mampiteny mona tokoa ny zava-mitranga eto amin'ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Tsy mba zatra mandray fitenenana ohatran'izao moa ny tenaka dia mialatsiny raha ohatra ka somary baobaotra ihany na manao adisoina kely rehefa tsy indraindray. Fa kosa raisiko adidy sy andraikitra satria ohatran'ny sanatria telikafatra eo amin'ny tantaran'ny firenena raha ohatra ka mitahiry ny zavatra efa beny nefa voasoratra fa ny soratra mipetraka hoy ny fitenenana fa tiany hoe mampiteny monaka ny olona efa tsy zatra miteny ara lasa mandray fitenenana. Efa tena tsy hitantsony izay ilazana azy efa resaka tay. Raha ny resaka tay zany amin'ny malagasy dia efa tena faran'izay maloto indrindra. Resaka maimbo, masisy, maharikoriko sy mahatsiravina ny zava-misy eto amintsika tao anatin'izay taona vitsivitsy nolalofintsika izay. Efa tena tsy azo iainana intsony satria izay tsy matin'ny aretina tapaka lalan-drà ny aretin'ny mifindra ny tazo dia matin'ny anoanana satria efa tsy zakany vahoaka malagasy intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Olona mikarama ohatriny na raha mbola mikaikaika hoe ahoana ny fomba iainana indrindra moa fa ireo resin'ny fiainana ka tsy manana tokona intsony akory ka dia miafara amin'ny fangalarany etsy fangalarany eroa entina miaina entina mitana ny aina ny tena marina ka tsy maintsy mandray fitenenana satria adidy sy zo amin'ny maha-olom-pirenena ny maneho ny heviny tsirairay avy. Samy zanaky gasikara daholo tsika rehetrarehetra. Natokan'Andriamanitra ho tafaraka eto amin'ity nosy ity tsika ka tsy maintsy isika samy isika tsy maintsy hifanaraka na tiantsika na tsy tiantsika fa ny tsy azo ekena dia mifanjakan'ny ratsy sy ny gaboraraka sy ny fanararaotam-pahefana ka samy manana didy daholo tsika rehetra manoloan'izany mba samy anio ny heviny tsy hoe fanenjehan'olona le izy sanatria satria izay ny efa tsy nampandeha amin'ny firenentsika hatramin'izay ny zarazara ho anjakana satria lany andro mifanentsika sy ny fampiamiady atoerana eto tsika nefa ny firenentsika dia efa tsy eo ampelantanantsika intsony. Ny firenentsika malaza manan-karena nefa mahantra indrindra eto ambonin'ny tany. Izany hoe tonga amin'ilay fitenenana hoe malaza tsy nanana ohatran'ny volitsaona na mankatahita ambony lakana ny vahoaka malagasy ka topotra miona ny vahiny sy ireo olombitsy izay ratsy sitrapo no mitavana sy manararoatra izany fananantsika izany. Maro ny zavatra ho tenenina
fa dia ity zany satatra mbavarany ihany afahantsika mifampidinika mbola betsebe ny zavatra nitranga tao anatin'izay folo taona zay fanonganam-panjakana tetezamita voalohany zay efa narahantsika nahita fa tetezamita tokony ho 5 volana lasa 5 taona. Tetezamita faharoa io satria ahoana moa raha nanaraka ny fifidianantsika tamin'ireny firenena taiza mbola nisy hoe ny kandida mitarika nahazo ny fiodonana voalohany no lasa resy amin'ny fiodonana faharoany. Amiko ny fitondrana republika fahefatra dia tetezamita faharoa ary zao indray ndrareo dia efa miketrika ny anametraka tetezamita fahatelo satria ilay rangahy nanonga-panjakana izay namorika na misavy sy nanimba ary nanakorotana mitondra ny gaboraraka sy ny varomaizina teto amin'ny firenena mbola mirehare sy mikasa indray zao niaka ny fitondrana ka zay ny joroana mba anaitra sy anetana ary koa tondra hevitra amin'ny vahoaka zay indrisy tena olana moa dia le tena vahoaka tena hoe sahirana maro anisy eto amintsika mihoatra ny 700 isanjato zay ao anatin'ny fahantrana tanteraka kanefa reo vahoaka reo dia tsy manana moyen, tsy manana fitaovana akory na lalana afahana manaraka ny tena zava-misy marina eto amin'ny firenena satria raha mihaino ianao raha misy ny manana an'izany hoe radio ny vato andefasana ny pile andefasana n'le radio raha tsy ananan'ny olona ny télévision moa fa tsy resahana ntsony ny internet zany dia mbola lavitra dia lavitra ny ananan'ny vahoaka malagasy zany ka tsy hosodoko isika satria ohatrany misy karazana feon-dakolosotokana amin'izao fotoana izao misy ireo manararoatra ny fananana mbola raha mahafantatra aloha mapetraka fanontaniana hoe avy aiza manana sy mifehy ny télévision ao Madagasikara amin'izao fotoana maromaro izy ao na Viva io na Resisa ambiny io dia feon-dakolosotokana ny eno feo ny eo amin'ny fitondrana sy ny firongona ka ezahana zany ao anatin'ny fotoana betsaka ny zavatra ho resahana sy votoatin-kevitra tena lahara-pahamehana eto amin'ny firenena mila hifandinihana sy hifanankalozan-kevitra resaka fifidianana tsy mpitenikely fotsiny dia efa izao zava-mitanga eto amin'ny firenentsika izao dia efa fampianarana ny vahoaka malagasy ho an'ny gaboraraka sy tsy fanajana lalàna satria tany taiza ianao firenena taiza no hoe mbola misy fitondrana ara-dalàna sy ataoko anaty fankososina entre guillemets hoe lanin'ny vahoaka nefa misy efa olona hafa indray mamoaka amin'ny programme
tsisy maharatsy amin'ny programany tsirairay avy fa kosa misy fotoana ny zavatra rehetra, misy fitsipika, misy lalàna ka tsy tokony anararoatra hoe za manana ny manam-bola, za manana fitaovana dia andeha ho vidiana sy ho fanana lainga sy fokisana ny resaka be fotsiny vahoaka malagasy. Ampy zay ny fanaovanareo ny tohatra fiakarana ny vahoaka malagasy, ampy zay ny fivarotana maizina amin'ny Madagasikara, ampy zay ny varotro anaty ombiaty. Tokony apetraka mazava ny fiandrianan'ny firenena malagasy alohan'ny mifanaraka amin'izaniza. Tsika mila mifanaraka amin'ny firenena rehetra ahafahantsika mandroso, fa kosa tokony hazava fa antsika malagasy ny tany, antsika malagasy ny arena, fiara-miasa no ilaintsika, satria raha fiara-miasa tsy misy fiandrianam-pirenena tompoko dia ho lasan'ireo manam-bola sy ireo matanjaka ny firenentsika manokatra ny varavarana. Zao moa varavarantsika efa misokatra tanteraka, efa tsy tsika intsony ny tompon'ny lakile. Lakile zany zavatra saropady zany lakile zany, mbola tsy hitatsika angamba zany hoe ahoana zany hoe vao ide ty avelan'ny trano tsy tafiditra intsony fa tsisy lakile. Ka io lakile a Madagasikara io ny dikan'ny lakile tompoko dia fiandrianam-pirenena ny dikan'io. Zany hoe tompon'ny hidin'ny tanànanao no tompon'ny hidin'ny taninao no resaka Madagasikara manomboka androany dia tokony tokony adinointsika rehetra fa nositokana ny Madagasikara, tsy zay mihitsy ny velively, satria nafenina tamintsika ny tena tantara, nafenina amintsika ny tena zava-misy mba hampatoriana sy ahafahana manjakazaka amin'ireo nositsika. Nosy malagasy no tokony fiantsoana amin'ny Madagasikara manomboka zao. Vao miresaka Madagasikara tsika dia nosy malagasy ny ao anatin'ny lohantsika. Misy nosy maromaro manodidina an'ireo tany be antsika Madagasikara izay anisan'ny tanitsika tsy azo tsoahana ito amin'ny miala miaraka amin'ny nosy tany be amin'ny Madagasikara. Zay raha tsy manaraka izay tsika, raha tsy zay zavatra efa nekeny lalàna iraisam-pirenena fa ny fitondrana frantsay no manao beloha, manao lomboto bodin'ireo tanitsika, ireo nositsika ireo. Verina vetivety amin'ny resaka inona ny antony nanaovako an'ity horonam-peo ty alohan'ny amroa, satria ny mapara miaraka amin'ny Ngarajoelina dia manomana fihetsiketsehana goavana ao amin'ny kianjan'ny fanatanjahantena ao a Mahamasina. Ny mahavariana tsy tokony ho adinontsika tandrema sao dia sodokan'ny akanga tsara soratra zay tsy mazava maramara, indrindra niaraka tamin'ireo vahiny mpanjana tany zay nanampy sy nitondra azy amin'izao misy azy zao, satria inoko tanteraka fa mbola ao aoriana ny hery vahiny zay nanosika azy nanonga-panjakana, satria maika dia maika ingia io rehefa resaka fitondrana. 5 taona izy ny teo tsisy zavatra nataony afa-tsy ny namotika ny tanindrazantsika, nametraka ny gaboraraka ary ny varomaizina sy namevahana ny olon-dratsy sy ireo vahiny zay manapotika sy manandevo ary manalika ary koa manambany mitsetsitra
mbola mitoy mitsetsitra ny arenantsika sy manambaka ny vahoaka malagasy amin'izao andro efa mazava izao. Ka azadinontsika izay a miresaka IEM ny resahana tandremo le roa hoe zasy anao azotsika adika koa hoe ve io tsy ve ana victoire fa ve tsy ve amin'ny fandresena fa ve any fahaverezana very Madagasikara ka tokony saina sy andinitsika menakavy samy manana zo samy afaka amin'ny teny fa kosa mba tsy hanjakazaka ireo milaza matanjaka anapatra sy apiditra ao anatin'ny lohan'ny olona ny zava-diso satria 5 taona hoy aho teo rangahy io zavatra ray fotsiny ny angatahako amin'ny Garajoel momba n'ireo nosy malagasy tsika ireo boton'ny frantsay ireo mbola tsy nasianao resaka mihitsy ireo raha indray mandeha raha nandritry n'io resaka io aminao io satria efa any anatin'ny fanarahanareo eny amin'ny fanosehananao sy fanampinanao tonga amin'ny fitondrana ny anomezanao an'ireo nosytsika ireo amin'ny fitondrana frantsay ka zao nolazaiko aminao tanin'ny malagasy ireo a fon'Andriamanitra ho an'ny Madagasikara ireo a fitambaran'ireo tanin'ireo natao hoe nosy malagasy na Madagasikara raha vonina ianao laza mazava tsy ohatran'le anankiray akamanareo teo aloha nylaza fa raha vao tonga eto amin'ny toerana ako a dia ho karakaraika ireo nosy ireo ataontsika zay iverenan'ireo iny efatra izy nakany amin'ny firenena mikambana tsy nisokatra mivavany na ndray mandeha raha niady an'ireo nosy ireo na ny teny hoe mila ny fiverenan'ireo nosy ireo ny resaka masaka ao amin'ny resaka amin'ny fitondrana amin'izao fotoana dia hoe cogestion zany tompoko a cogestion zany ohatrany hoe olona samy tompony manao cogestion coopération ny ilaintsika fa alohan'ny coopération dia tokony apetraka mazava ny fiandrianan'ny malagasy ny vahoaka malagasy amin'ireo nosy ireo zavatra mbola be dia be ny resaka mbola ty mbola dossier ohatra hoe mbola be dia be ny lahara-pahamehana tsirairay avy hodinihana sy hoavoaka mbola manana 100 andro mahery tsika mandrapatonga ny fifidianana raha isy ny fifidianana satria ny tokony ho izy tsy tokony isy akory io fifidianana io satria raha fifidianana andaniana vola atapitrisa zay atapitrisa tsy atay apositsika malagasy akory fa mbola trosa ho baben'ny vahoaka malagasy nefa tsy hitondra inona afa tsy fangalaram-bato sy famitaham-bahoaka dia tsisy mamaky an'izany mihitsy tombona mihitsy ny hevitra ankehitriny ny firek-hevitra ankehitriny mandeha sy nanany rehetra hoe aleo aravina hatrany fotony ny resaka fitantanana eto Madagasikara resaka lalam-panorenana zany io lalam-panorenana tsika io ne zao mahatonga an'izao ny sasany manjakazaka zao satria mpanonga-mpanjakana no nanova ny lalam-panorenana ataizany hoe olona ao anatin'ny tetezamita ianao no dia hanova lalam-panorenana ary tadidio tsara fa ny zavatra nanovaina ary tokony hanitona ny saintsika malagasy dia novainy ny devise na ny hoe tigetran'ny tarigetran'ny firenena malagasy ny repoblika malagasy nalan'ny taony fahafahana inona ny antony nalanao ny fahafahana ao anatin'izay tokony nomeny antsika amin'ny fahanazavana momba an'izay fitiavana no resahana fitiavana inona ianao no namotika amin'ny firenena aloha nanonga-mpanjakana tsy mandry tantana fa tonga dia
mampiasa herisandry fotsiny. Fitiavana iny nisy ny fampihavana-pirenena. Enao tsy nanatrika tao na indray mandeha ary. Tsy olo loatra zany tompoko ny olon'ny fihavanana. Fihavanana foana no dradradradraina sy tonga dia napepona ny sain'ny malagasy vao mipotra hoe za sy anao, za ty anao, ianao ty anao fihavanana zany tompoka fanajana. Fitiavana amin'ny mpiray tany razana aminy. Fianona ny mpiray tany razana aminy. Ka resaka be dia be ny resaka toko fitaka fa ny atao roa hita ho ny fitenenana. Ka dia samy vavaka ho an'ny tanindrazantsika isika mba hisokatra ny sain'ny malagasy rehetra, mba ho tonga saina, satria efa ela fa 100 taona zay no namitena ity nosin-drazantsika ity. Ahitsiko ireto nosin-drazantsika ireto. Tsy ray ihany nosy malagasy ozy fa maro. Nandalo tao amin'ny fanjanahantany, niditra ny repoblika voalohany izay tsinona fa dia saritsarina fafahana fotsiny fa mpanjanahantany ihany mbola tao ambadika. Dia efa reny tsy mitsatra zavatra ray mbola anisan'ny atao anatin'ny inona moa zany, reto no sakafo aroso, sakafon-tsaina ho aroso antsika. Betsaka loi électoral, resaka tantara Madagasikara, tena tantara Madagasikara, resaka vahoaka masy mandidy. Zay foana mantsy ny resaka raha vao sokatra ny tonga ny fotoana fifidianana dia efa tambatambazana hoe vahoaka mandresy, vahoaka masy mandidy, atao ekarana fotsiny zay. Resaka fahamarinana, satria zavatra lahara-pahamehana indrindra eto amin'ity nosy, reto nosy tanindrazantsika reto, dia mifamarinana amin'ny fahamarinana. Resaka tay no nanombohako azy teo, efa tena resaka tay, efa tsy azo iainana intsony ny zava-misy eto amin'ny firenentsika. Fa resaka fahamarinana io dia resaka tay ihany koa, resaka tainomby. Fahamarinana nisy teo amin'ny vahoaka malagasy dia ny atao hoe tainomby mivadika. Rehefa mivadika ny tainomby efa eken'ny rehetra zay efa manatompo. Nisy olona efa nandalo teo namadika an'iny. Zany moa fataon'olona fanampifandrehetana sy fanokonana sakafo taloha. Ka izay toe-tsaina izay ny olona iny averintsika eto amin'ity tanindrazantsika ity. Ialantsika amin'ny risoriso, ny kolikoly. Fa raha mbola tsy afaka amin'izay tsika, na ho alefa daholo eto Madagasikara raha ny fanampian'ny tany rehetrarehetra, ny fond rehetrarehetra, na ho alefa eto amintsika raha ireo mpitondra faran'izay maha-indrindra tadidio fa isika malagasy ny tompony ho avintsika. Matoa tsika ohatr'izao dia isika ihany. Matoa sika hiovana aoriana dia mila fiovana, zay fiovana toe-tsaina zay tsy maintsy misy eo amintsika raha tiantsika handroso, fa mivola tsy mampandroso ny firenena fa ny fahendrena sy ny fahaiza-mitantana. Ny harena efa misy eo amintsika fa ny fahendrentsika sy ny fahaizantsika mitantana ireo no ilaintsika.
vahoaka ho any Masimanidy. Ataontsika zany a zay atongavana amin'izay hoe vahoaka Masimanidy marina zay. Ka misaotratsika tsirairay avy a nanaraka an'izay hevitra kely tsy mba manana fitaovana ny tena, tsy manana télévision, tsy manana ina fa de zay kely masotsokona ka zay kely nananana no nahiratra. Mino ah ary mananteny fa ireo maro anisa zay tsy tambisaina tovy hevitra amiko na manana hevitra hafa entina anasoavana sy ampandrosoana an'ity tanindrazantsika ity a de ivondrona ifandray tanana, ifanohana, ifanampy satria zay tsy maintsy bika mahay fatambaro ny fitenenana. Ka afaka ampifanampiana daholo ny talentantsika tsirairay avy a, ny hevitsika tsirairay avy a. Mbola misy 100 andro mahery ho mandra-pahatonga ny 7 novambra raha isy 7 novambra io satria raha ny tena rariny sy nitsiny a de tokony aravina aloha zay vao miroso am'izay satria efa be zay fifidianana ny sesy teo zay a, be zay alabato sy osika teo nisy teo amin'ny firenena zay ka tsy mahasoa, tsy mampandroso ny firenentsika fa de miembotra hatrantsika tsy magaga raha izao hoe mahantra n'indray ratany zao. De misaotra antsika menakavy a naharitra ny eno na de hoe tsy de mamely ihany le hoe tsy pikabary moa zany fa le nanao lahateny fa de zay mivita aloha fa mbola be misisa satatra ambavarano igny a manetsa be mbola ho avy. Ary ny farindriko ara raha ny tenako manokana de isan'andro tsika anana sujet, anana lohakevitra ray arakaraka ny lahara-pahamehana eo amin'ny firenena, eo amin'ny fiainam-pirenena hodiniantsika eo sy ho ahelitsika am'izay tsika tsy manana afa-tsy ny radio YouTube sy ny radio Facebook, reo ihany ny radio télévision-tsika ka de mahereza daholo tsika rehetra tompoky lahy sy tompoky vavy. Veloma mandram-peona indray.